Amin'ny fifaliana indray ry havana no andrenesantsika ny mofon'aina amin'ity andro anio ity. Ho aminao ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompo. Amen. Hanangana fanjakana vaovao Andriamanitra. Hanangana fanjakana vaovao Andriamanitra. Hitantsika izany ato amin'ny mofon'aina, Ezekiela toko faha-34, ny andininy faha-20 hatramin'ny faha-31. Vakintsika ary aloha amin'ny anaran'ny Tompo izany teny izany. Koa izao no lazain'i Jehovah Tompo aminy, Indro, Izaho, eny, Izao no hitsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia, satria ny tehezanareo sy ny sorokareo no entinareo manosika amin'ny marary rehetra, ary ny tandrokareo no entinareo manoto azy mandra-pandronjinareo azy ho any ivelany. Dia hovonjeko ny ondriko, ary tsy ho babo intsony izy, ary hotsaraiko ny adin'ny ondry amin'ny ondry namany. Ary hanangana mpiandry iray ho azy aho, izy no hiandry azy, dia Davida mpanompoko, ka izy no hitondra azy sy ho mpiandry azy, ary izao Jehovah no ho Andriamaniny. Ary Davida mpanompoko no mpanapaka eo aminy, izao Jehovah no efa miteny izany. Ary hanao fanekem-pihavanana aminy aho ka hampiala ny biby masiaka tsy eo amin'ny tany intsony, dia handry fahizay izy na dia any an'efitra aza. Sady hatory na dia any anaty ala aza. Ary izy sy ny manodidina ny havoanako dia ataoko fitahiana, ary hampilatsaka ranonorana amin'ny fotoany aho. dia ranonoram-pitahiana mivatravatra, ary hamoa ny azo any an-tsaha sady hahavokatra ny tany, ary andry fahizay amin'ny tany izy, ka dia ho fantany fa izao no Jehovah, raha hotapahako ny ziogany, ary hovonjeko amin'ny tanan'izay nampanompo azy izy, Ary tsy ho babon'ny jentilisa na ho rembin'ny bibidia intsony izy, fa andry fahizay, ary tsy hisy hanaitaitra azy. Ary hampaniry voly ho laza ho azy aho, ka tsy ho ritry ny mosary amin'ny tany intsony izy, na hitondra ny latsan'ny jentilisa intsony. Ka dia ho fantany fa izao Jehovah Andriamaniny momba azy, Ary izy taranak'Israely no oloko, hoy Jehovah Tompo. Ary ny aminareo ondriko, ondry fiandriko, olona ianareo, ary Izaho no Andriamanitrareo, hoy Jehovah Tompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Hanangana fanjakana vaovao ho azy Andriamanitra. Leo, leo ny famiravirana ataon'ny mpiandry ratsy fanahy, ny mpiandry voakarama, ka tsy mitandrina ny ondriny Andriamanitra. Leo ny famaizana sy ny fanaovana ankilabao ny ondriny Andriamanitra. E izany ilazany azy fa ny taviny haninareo, ny volony tafianareo, ny nafaha vonoinareo nefa ny ondry tsy andrasanareo. Araka izany dia Izy Andriamanitra mihitsy no mijoro hanangana fanjakana vaovao ho Azy, fanjakana teokratika, fanjakana entin'Andriamanitra ary atsangana amin'ny alalan'ilay Davida izay rain'ny fanjakana israelita. Davida vaovao no hitondra ny fanjakana, hanangana amin'ny maty an'i Davida ilay rainiben'ny fanjakana. amin'ny fomba vaovao Andriamanitra. Io no antsoina hoe fanjakana Davida vaovao na ny fanjakana mesianika na fanjakana lehibe entin'ilay mpanjaka lehibe. Io dia, io Mesia io dia ilay Davida vaovao mitondra fanekena vaovao sy fandriampahalemana tanteraka ka anomezana voninahitra ny fanjakan'Izy Andriamanitra. Satria fanjakana entin'Andriamanitra ity fanjakana ity, dia ny voninahitr'Izy Andriamanitra no misandratra ao, ary izay rehetra mitoetra eo ambany seza fiandrianan'Izy Andriamanitra dia ho heniky ny voninahiny sy ho heniky ny fandriampahalemana. Araka izany ary dia ambara fa tsy hisy intsony ny fanjakana jentilisa izay hanjakazaka sy hanapatra fahefana amin'ny vahoaka entin'Andriamanitra. Entin'Andriamanitra miala amin'ny izay nambabo azy ka tsy hanan-kery aminy intsony ny firenena manodidina. Fa esorin'Andriamanitra eo aminy koa ireo mpiandry ratsy fanahy, ireo mpiandry izay mihinana ny ondry, mpiandry voakarama. Fa etsy ankilan'izay kosa dia ny voninahitr'Izy Andriamanitra no ampamirapiratany ao amin'ity fanjakana vaovao izay entiny ity. Ampanjakany ny fandriampahalemana ka Izy no handrindra na handamina ny adin'ny samy ondry. Izy rahateo no efa nanavaka ny ondry amin'ny osy ary tsy avelany hisy intsony hifandramatra ny samy ondry. Mbola io Andriamanitra io ihany koa no mitondra fandriampahalemana, eny, fiadanana tanteraka eo amin'ilay fanjakana vaovao izay entiny. Sary entina ilazana ny fivoahana amin'ny fahababoana sy amin'ilay tanàna vaovao izay naorin'Andriamanitra taorianan'ny fahababoana izany, fa sary entintsika milaza ihany koa ny fanjakan'Izy Andriamanitra, fanjakana mesianika. Ny Soratra Masina dia miteny fa i Jesoa Kristy ilay Mesia, ilay fahatanterahan'ilay Andrianan'ny fiadanana. Izy no Andriamanitsika, Izy no Mpanjakan'ny fiadanana, Izy no mitondra fandriampahalemana feno sy tanteraka eto amin'izao tontolo izao. Ary izany no nahatonga an'i Jesoa niteny fa ny fanjakako tsy avy amin'olombelona fa avy any an-danitra. Ny fanjakako, hoy Izy, dia tsy aty an-tany fa any an-danitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, raha izany no fanjakana vaovao hatsangan'Izy Andriamanitra, fanjakana lavitry ny rofy, ravitry, lavitry ny faharatsiana, fanjakana tsy andairan-kolikoly, fanjakana tsy misy delestazy, fanjakana tsy misy kere, fanjakana tsy misy nepotisme, fanjakana tsy misy halako bika tsy tiako tarehy, fanjakana tsy misy kidnapping, fanjakana tsy misy tsy fandriampahalemana. Fa fiainana feno fiadanana no ao. Izany rehetra izany no efa omanin'Andriamanitra ao amin'ilay fanjakan'ny lanitra izay efa nomaniny ho antsika rehetra. Raha izany àry no izy, andeha hibanjina an'izany fanjakana izany isika fa any no mahatsara antsika. Eto an-tany, fisentoana, fahakiviana, fahaverezam-panantenana. Fa amin'io izay nomanin'Andriamanitra io kosa no mahatsara antsika. Hoy ny hirantsika ao amin'ny fihirana FFPM manao hoe, Andafin'ny efitra lava sy maina no misy ilay tany izay mamin'ny fo. Ilay tany izay efa nampanantenaina ho lovan'ny mino izay mankatò. Iriko indrindra ny mba ho tafita tsy mety miadana mandra-pahita. Andeha àry ho any amin'izany fanjakana vaovao atsangan'Andriamanitra izany isika. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Misaotra Anao izay Tompo ô manaiky sy mandray ny fiainanay ankehitriny na dia ao anatin'ny faharavana, fahasimbana amin'ny lafiny manontolo aza ny misy anay. Misaotra Anao manomana fiainana vaovao ho anay, hiarenanay sy hanoneranay ny amin'izao tontolo izao. Irinay fatratra Tompo ô ny ho any. Ary dia raiso izahay mba ho fanjakan'ny ho vahoakan'ny fanjakana vaovao atsanganao. Mivavaka aminao izahay ho an'ny mpitondra anay, ho an'ny mpitantana ny firenenay, ho an'ny vahoaka malagasy tsirairay avy, ho an'ny vahoaka entina rehetra mba samy hampanjaka ny fandriampahalemana, ny fiadanana. Dia ny ankehitriny hisantarana ny rahatrizay any Aminao. Amin'ny Anaranao Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen.